Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 16 mey 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 17 mey 2026 amin'ny 6 ora maraina. Entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany na tsy misy azy ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hisy orana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe na aery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany avaratra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana noho ny alon-drano ateraky ny varatraza. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Tombanana hisy orana malefaka indraindray. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy, ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 3 metatra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana, noho ny alon-drano avy atsimo andrefana, fa hidina miandalina izany ny atoandro. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano avy atsimo andrefana. Tanjona Kaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo izany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjana Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava ny maraina. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho dona aty ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy, iray metatra manakaiky ny tanjona Bobaomby. Ho latsaky ny 4,5 metatra kosa ny any an-kafa.